Ben'ny tanàna Mapar miaraka amin'ny Président i Andry Rajoelina fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Amin'ny 38 volana jolay ho avy izao, Thierry Rabary no fidintsika dia ny laharana fahadimy. Aza miala amin'i Thierry Rabary, aza miala amin'i Thierry Rabary raha te handrandra fiovana tsika. Numéro 5 ny ady eo amin'ny faha-31 ny volana jolay. Aiza ilay miaraka amin'ny Andry Rajoelina e? Eo! Eo miara-mamaly daholo e! Cinq cinq! Cinq cinq! Cinq cinq! Ekena ambonimbony le banderole ô! Oh! Le mitazona le banderole! Zay! Enjano tsara! Eo miara-mamaly daholo! Miaraka amin'i Andry Rajoelina! Aiza? Mafimafy e! Ato tsy mira mihitsy a! Misaotra e! Miaraka daholo! Cinq cinq! Eo! Cinq cinq! Mafy! Cinq cinq! Eo ihany! Merci! Eo a! Aiza le tehaka? Hoy! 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 Mafy mafy! Misaotra! Hoy! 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 Misaotra e! Zao a! Ny asa fampandrosoana, ankoatran'ny asa fampandrosoana ho tantaraiko eo fa. Atomboka any amin'ilay numéro 5 aloha ilay izy hoe efa tendrin'Andriamanitra fa itsika no hitondra ny tanànan'Alasora mandritra ny 5 taona manaraka satria nahoana? 5 taona hoa? Satria nahoana? Numéro 5 no navoakany avy any, gaga be aho hoe fa maninona ny numéro 5 fa maninona no tsy numéro hafa? Taty aoriana vao azoko ilay izy ny maha tendrin'Andriamanitra an'ilay izy satria dimy mianadahy izay no iray tampo. Niteraka dimy mianadahy, teraka ny 5 avril ary taona firy tsika izao? Mifarana amin'ny chiffre firy izany? Iza izany no tokony ho ben'ny tanàna eo numéro firy? Maninona hoa raha ny commune afaka mifampiraharaha amin'ireo mpivarotra zezika ireo a, ireo mpivarotra masomboly ireo, ireo mpivarotra fanafody ho an'ny voly ireo a, maka mividy amin'ny vidiny ambongadiny. dia mivarotra amin'ny tantsaha amin'ny vidiny mirary tsy maka tombony be dia be. Azo atao ve izany sa tsy azo atao? Azo atao! Ho ampianareo ve Thierry Rabary hanao an'izany? Ie! Inona moa ny andraikitrareo teo? Hifidy an'iza? Numéro 5! Misaotra tompoko ô! Ankoatra ny resaka tantsaha, hay mbola tsy vita ilay resaka tantsaha teo. Hanokatra ivotoerana isika hivarotra ambongadiny ny fitaovana ilain'ny tantsaha. Tsy haka tombony isika fa ny resaka fanodinan-draharaha eo fotsiny ny karaman'ny olona miasa ao sy ny fanodinana an'io zavatra io, izay fotsiny no hanampy an'io. Dikan'izay afaka amidy amin'ny vidiny mirary tsara, tsy mila mividy lafo ianareo fa afaka mividy amin'ny vidiny mora. Hanokatra tsena be tsika, tsena be an'ny tantsaha ankoatran'izay. Eo ianareo no hitondra ny vokatrareo. Hoy izy ny olona any any an-drenivohitra any hoe, andao tsika handeha hiantsena any Anosibe fa any no mora. Araka ny hetahetan'ny vahoaka ny tanànan'Alasora. Be dia be ny vahoaka no menomenona, be dia be ny vahoaka no miandry fandrosoana mihoatra noho izao hita izao. Dia nijoro tsika nandray an'izay andraikitra izay. Be dia be ny vahoaka mangataka antsika handray an'ilay andraikitra. Dia nijoro tsika. Ny antony dia tsotra, manana eritreritra tsika hampandrosoana an'ity tanàna ity. Efa nandray andraikitra foana tsika tamin'ny fampandrosoana ny tanàna. Efa nanampy ny tanora tsika. Efa nitarika foana tsika hoe aty ny lalana mampandroso. Dia zao ho raisintsika ny andraikitra. Be da be ny zavatra tokony atao eto Alasora, ny maika indrindra dia hoe be da be ny tsy an'asa eto Alasora eto. Zay zany ny anisan'ny maika, hoe mitady mpiara-miasa isika hoe aiza daholo ny olona afaka mampiasa vola eto Alasora. Ny tany malalaka, tongava nareo aty aminay a, asivo zone franche aty aminay aty. Be da be ny tanora ny tsy an'asa, ny tantsaha sahirana, na mamokatra ary izy a, sarotra be ny hamoahany vokatra. Dia izahay manana programan'asa tsara ahafahana manampy an'ireo tantsaha ireo mba ahafahany mamokatra bebe kokoa, ahafahany miatrika an'izay asa famokarana izay. Ben'ny tanàna Mapar miaraka amin'ny Président Andry Rajoelina fa ny fitiavana no lehibe indrindra.